ambadik'ity Paska ity, ity no fotoana tsara indrindra haharesy tanteraka ny fahavalonao rehetra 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 rehetra. Aza mahatsiaro ny lasa na amin'ny saina ny taloha, indro izao efa hanao zava-baovao. Isaia toko fahatelo amby efapolo, ny andininy fahavalo ambin'ny folo. Aimé no anarako. Za zany de fahantrana lalina be tena fahantrana potika potika mihitsy no Tena nidirako fahantrana teto. tena potika mihitsy. Aa Nahatongavanao teto voalohany? Nahatongavako teto. De ty zaza ty a nalemy, nalemy tsy nahatsiaro tena izy io. Na, nalemy io zaza io? Io. A, atsangano e! Nahatongavanay teto. Tantano kely hoe izy. Ah. Nalemy tsy afaka nandeha mihitsy ny tongony. Tsy afaka nandeha mihitsy ny tongony. Bataina. Ah. Bataina. Efa ranomaso isan'andro isan'andro ny niainako. Tsisy niniana azoko natao intsony. Za Ah. zany miasa fa ny karamako iray volana tsy ampy an'ny trosa. Ahoana? Karama iray Ahoana? volana tsy ampy Ah. an'ny trosako. Ah. Dia nefany a, vao tonga teto zany zahay dia tsy nanao crise intsony ity zaza ity a. Tsy nanao crise intsony io? Tsy niditra hopitaly intsony zahay a. Horakoraka mafy e! Aleloia, aleloia! Nefa izy nanao crise foana tamin'izay. Nanao crise. Rehefa ohatra hoe androany zao ny fandraisam-bola, zay mantsy isaky ny 26 no mandray vola. Ah. 26 zany zay mandray vola, 25 zay miditra hopitaly. Lany daholo ny karama any amin'ny hopitaly a, dia mivoaka fotsiny zay sady tsy manino tsy manino izy, gaga hatramin'ny dokotera. Tonga indray izany ny fandraisam-bola iray volana manaraka na handritry ny valo taona nangadrain'ny devoly anay tamin'izany. Valo taona? Valo taona. Voatetinay daholo rehefa mety fiangonana ka mitory fanasitranana. Ein. Nefa dia vao tonga any amin'ilay fiangonana izay dia roahan'ilay mpitandrina ao indray izay. Hoe mandàna fa mitabataba ny zanakao tsisy ivavahan'ny olona, mandàna fa mitabataba ny zanakao tsisy ivavahan'ny olona. Ein. Izay fiangonana resaresaka miteny fitoriana fanasitranana Izao izy izao dia efa miha-sitrana. Izao izy izao a. Efa sitrana. Efa matanjaka izy io. Vao tonga teto fotsiny izay, dimy taona izao no nahatongavanay teto a. Sitrana izy a, mitomany hianatra izy a. Ataovy Aleloia Efa mafy mahalala e! pasitera rehetrarehetra ato izy a. Mandeha amin'ny télé pasitera dia efa tsy avelany ovaina ny télé fa io pasitera, io pasitera hozy Aleloia. izy. Hatramin'ny nahatongavanay tato a, nahavidy vary iray volana izahay a, mihinan-kanina foana izahay fa tao aloha izahay a, olona miantra anay manome sakafo anay. Olona iantrano olona nareo. Olona mandrehatra ny Olona afinay. nampalahelo mihitsy izany nareo. Olona tena tsisy raisina mihitsy izahay Izao efa mba Pasitera. manohy misy zavatra Fa mitranga. izao izahay a, tena sambatra miaraka amin'i Jesosy e, sambatra Alléluia. tena sambatra. Tahin'ny Tompo nareo. Misy efa na. Safe zany aho vadiko boribory sisa Hay aho. tena nahoana? Ramaso ny niainako nandritry ny telo andro angarangidina. Fa nafinaritra vao tonga teto an'ity fiangonana ity zay a, tsy omby ny tranonay indray ny entanay a. Mihinam-bary foana zay isan'andro isan'andro a. Zay no tiako Manana hoe. trano zay a, efa namen'i Jesosy trano zay raha Nahazo trano nanofa nareo? trano. Nahazo trano zay dia efa navita trano ambony ambany zay zao. Horakorakorakorakorakora! Aleloia aleloia! Aleloia! Dia mbola na mbola nomen mbola nomen'i Jesosy tany koa zay amin'izao fotoana izao a. Nahazo trano, Mino nahavita aho trano, fa tsy mbola maintsy nahazo tany. hahavita trano koa amin'ity faran'ity taona ity aho. Ah, Fa tsy mitaraha mitehaka rahalahy sy Jesosy anabavy. a. Dia misaotra an'i Jesosy irery ihany aho, dia misaotra ny pasteur manokana ihany koa aho. Satria raha tonga teto izay tamin'ny voalohany indrindra dia le nisy an'le fizarana le 31 décembre iny, iny izany pasitera no tena tsy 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 afaka tato Tsy am-poko adinonao mihitsy, iny. tsy adinoko mihitsy. Aza mahatsiaro ny lasa na amin'ny saina ny taloha, indro izao efa hanao zava-baovao. Isaia toko fahatelo amby efapolo, ny andininy fahavalo ambin'ny folo. Aza variana any avelany any any, ao amin'i Jesosy. Aza variana any avelany any any, ao amin'i Jesosy.